angovo eto Madagasikara tsy ahavan'ny olana izao fitondrana izao hoy ny atokotrikafo. Rivotoza dikeredi idika eo anelanelana antsiranana sambavany sabotsy ho avy izao ho be nyrotsakorana sy ho mafy ny tafiotra. Seny fitoriana ho an'olona tsy fantatra no napetraka tamin'ny raharaha fidirana tokosoko tao amin'ny tranokalana. Ny raharaha Jean-Louis Sarandria mihoatra ny fampitahana ny firaketana antsoratra ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina natao farany teo ary ny resaka ordonnance no votoatin'ny resaka ho an'ny ampanao gazety nataony voamera maneho tena amin'ny sanan'ny fifidianana na ny seny teny amin'ny foibe ny androany. Valan'ny resaka ny ompana betsaka ihany koa tamin'ny famalina ny antokotiko Madagasikara momba ny ordonnance dia nilaza ny seny fa nandefa taratasy tany aminy ny filora valomanana nangataka ny anokafana ny lisym-pifidianana amin'ny alalan'ny ordonnance. Tamin'ny fahatelo oktobra 2024 dia tonga teto amin'ny seny ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana miaraka tamin'ireo solombavam-bahoaka sasatsasany tao amin'ny antoko tiko Madagasikara. Rehefa izany nametraka taratasy izy mahakasika ny ordonnance io. Ny taratasy napetrana amin'ny ordonnance zay omena nareo mpanao gazety na azonao arasana amin'ny écran dia ohatra izao mihitsy ny ao anatin'io. Ny hevitra ry zareo dia izao: tokony ekena ny mbola ahafahan'ireo olona mananjo hifidy hisoratra anarana ao anaty lisym-pifidianana amin'ny alalan'ny ordonnance avoaka ny fitsarana. Taratasy nataony zany. Ny valiteny hoentinay dia ny hoe miteny ny antoko sasany na ireo fiarahamonim-pirenena milaza fa tsy mandeha amin'izay laoniny na ihany koa mba be resaka ilay resaka ordonnance dia aleo hazava fa nisy antoko ny fampiresaka taminay tsy ry zareo rery. Ry zareo no nametraka taratasy dia izay ny entinay eto. Teto zao zao ny antoko timony na amin'ny alalan'ny filora valomanana dia nangataka taminay ny hoe aleo tsika miditra amin'ny lafiny ordonnance. Nanaiky ny isina ordonnance ny antokotiko Madagasikara raha ny fanazavana saingy nametraka fepetra toy ny hoe ordonnance ahafahan'ny olom-pirenena tsy tafiditra anaty lisym-pifidianana iditra anatin'ny lisym-pifidianana fa tsy ordonnance azahoana mandeha mifidy eny amin'ny birao fandatsahambato. Ho an'ny antokotimo dia tsy ny fampiarana ny andiny ny faharoa amby efapolo amin'ny lalam-pifidianana ny olana fa ny tsy fahatomombana ny lisym-pifidianana nivoaka tamin'ny alalan'ny ordonnance. Tiako ihany ny manamarina fa tsy nanao fangatahana tany amin'ny seny izahay. Ity no lettre napetrakay ohatran'ny hoe karazana PV ny firesahana izay natao tamin'ny seny zany. Tao anatin'ity resaka ity dia ny seny iny niteny taminay fa anatanteraka ny voalazan'ny article 42 izy noy fanatanterahana ny ordonnance. Raha ny fanatanterahana ny ordonnance voalazan'ny article 42 dia tsy misy olana mihitsy ny fanatanterahana azy ary izay no natonga ny teny hoe tsy olana zany satria raha ny voalazan'io zany tokony izay olona efa niezaka ny soratra anarana atao anaty lisym-pifidianana dia tsy tafiditra no mananjo an'izay ordonnance zay. Dia nyresaka moa zay tamin'izay satria hoe na izany ary ozy izahay dia tokony hoferana kosa ny daty farany ahafahana mandray an'ireo ordonnance ireo ho ampidirina ao anaty lisym-pifidianana. Dia nysoratanay ato mihitsy tamin'izay hoe 15 hatramin'ny 30 novembre farafatarana. Ny soratanay ato ihany koa hoe io ordonnance io tsy ahafahana mandeha mifidy fa ahafahana misoratra anarana ao anaty lisym-pifidianana. Zany no votoatin'ny taratasy zany ary tato zay dia mbola miantso hoe miantso ny seny mba hitondra fanazavana feno amin'ny vahoaka mahakasika ny dingana rehetra tokony ho tanterahana amin'ny azahoana an'izay ordonnance zay. Ny fampiresahana tamin'izay dia nazava inona ny dingana tokony ho arahana raha azo ordonnance ny olom-pirenena ray. Voalohany aloha ny olom-pirenena ray dia manao fangatahana ny atao hoe attestation de non inscription dans la liste électorale eny anivon'ny CED ary mahafisy ny CENI foibe zay rehefa avy eo. Ny faharoa
ny olona tsirairay avy a dia manao fangatahana any amin'ny tribonaly rehefa mahazo n'izay attestation zay a, ary rehefa avy eo a dia ny tribonaly amin'izay a no mamoaka ny ordonnance dia iny amin'izay a no ahafahana manatsofoka ny anaran'le olona ao anaty lismpifidianana, tokony individuel zay, ary ny fampidirana ny anarana ao anaty lismpifidianana dia individuel, ny démarche atao tokony ho individuel. Zay no mahakasika ny resaka ordonnance zany. Ary zay le taratasy ihany a, fa alohantsika tsy hanovany communication ilaza indray fa ny antoko timma no nangataka ny ordonnance, tsy nanao an'izany zay, fa nareo no nanapa-kevitra hoe anao ordonnance nareo a, dia zay a nanoratra hoe zao kosa ny mba fepetra farafa keliny tokony ajaina raha anao an'izay ianareo zany. Nilaza ny Génie fa raha tsy nampiasa io ordonnance io dia tsy ho isan'ny candidat nifaninana ho ben'ny tanàna teto Antananarivo renivohitra i Ravalomanana Totso. Ao anatin'izay resaka ordonnance zay, amin'izao manko izy lasa misy mihitatra ny hoe maninona moa raha ohatra ka tsy nasiana le izy, maninona moa raha tsy natao mihitsy le ordonnance. Dia hoy zay hoe raha tsy natao anie le ordonnance, misy olona tsy afaka ny fidy ray zay, fa misy olona ihany koa tsy afaka ny latsaka. Iza le olona ny latsaka nangataka ordonnance. Tsy haiko nareo mpanao gazety zany, tokony asana mpanao gazety manadiady an'izany. Itojo Ravalomanana izay kandidat eto Antananarivo dia tsy tao anaty lismpifidianana tamin'ny 15 ny volana May. Asa raha azo alefa ty le fangatahana ary ny ordonnance izay nivoaka amin'ny anarany. Fa raha tsy nisy ny ordonnance dia tsy kandidat eto Antananarivo izy. Teo ny taratasin'ny filoha teo aloha Ravalomanana izay nangataka ny ordonnance io, ary hito indray ny ordonnance mivoaka amin'ny anarany Tojo Ravalomanana. Raha tsy nisy ordonnance ave zany dia tsy candidat ny Tojo Ravalomanana. Misy daty mazava ny fangatahana ordonnance nataon'ny candidat Ravalomanana Totso hoy ny fanazavany tim, ary samy rery izany hoe individuel ny fangatahana nataony. Fantatra ihany koa ny ray sy ny reny niteraka azy. Misy daty mazava ny namohan'ny Génie ny resaka ordonnance fahobe ka tsy tokony lalaovana amin'ny resaka toy izany sy ny malagasy hoy ny antoko tim. Atao anatin'ny point de presse dia hoe raha ohatra ka tsy nisy ny ordonnance dia tsy afaka nilatsaka ny candidat Tojo Ravalomanana. Ny candidat Tojo Ravalomanana tompokoa dia mbola tsy tamin'ny sina resaka siosion-dresaka na campagne anaovan'ny Génie ordonnance no nangataka ordonnance ahafahany misoratra anarana ao anaty lismpifidianana. Profon'izany a ny fiaonana tamin'ny Génie a jerevy tsara ny daty 3 octobre. Ny ordonnance misy ny anaran'ny Tojo Ravalomanana 24 septembre. Zany hoe mbola taloha lavitra ny eritreritry ny Génie anokatra ny lismpifidianana amin'ny alalan'ny ordonnance nanaovana an'izany fangatahana ordonnance mba ahafahan'ny candidat Tojo Ravalomanana ho ao anaty lismpifidianana zany, satria zany ara-dalàna. Nanao ny demande ara-dalàna zahay na teny anivon'ny district ary na treny amin'ny fitsarana, manana copie an'izany zay a, ary voaporofo zany a dia afaka nitsofoka atao anaty lismpifidianana izy. Fa nyty ordonnance resahana ity nge raha ara-dalàna ohatr'izay daholo ny fomba nazahoana azy a sy ny nampidirana azy tao anaty lismpifidianana dia tsisy ny olana. Fa zay nge nahita zavatra tsy normal be dia be tao anatin'io lismpifidianana io, ary ny lismpifidianana no nitoerinay. Ny lismpifidianana navoaka tamin'ny ordonnance satria ordonnance tsy ara-dalàna daholo ihany tao anatiny. Satria tamin'ny 10 décembre zay a dia nanoratra teny amin'ny Génie ny teny hoe io tsy ara-dalàna io lismpifidianana io a, satria no isehanay ny constaté an'reto a zavatra anankiefatra reto. Voalohany ao anatin'izany dia ny hoe ny akamaroan'ny anarana ao anaty lismpifidianana navoakan'ny ordonnance dia efa anarana efa ao anaty lismpifidianana arrêté tamin'ny 15 mai ihany, fa lasa mifindra toerana fotsiny. Raha tany amin'ny faritra hafa izy mipetraka tao anaty liste ny 15 mai, lasa ordonnance eto Antananarivo izy. Voalohany zay. Ny faharoa dia misy ny anarana maire inconnu daholo, ary ny anaran'le rainy dia prénom an'le olona. Ny fahatelo dia anarana père inconnu daholo indray, fa ny prénom an'le olona indray no anaran'ny reniny. Ny fahaefatra dia resaka bureau de vote vokatr'le lismpifidianana navoakan'ny ordonnance 145 bureau de vote ny mihoatra ny 700 électeurs
zay tokony tsy ara-dalàna zany satria sédition farafabetsany zany ange no nitoerinay e io lisy-pifidianana navoakan'ny ordonnance io satria nitaky zay hoe avoay zay listana ordonnance misy ny information complète na afahansenia napiditra nireo anaran'olonireo ao anaty lisy-pifidianana ka aloha azava ny resaka raha nahazo ordonnance ny candidat tojo Ravalomanana tamin'ny 24 septembre ara-dalàna tsara zany satria feno ny fepetra ary nanaraka ny ambaratonga rehetra na afahana nahazo an'izany isoratana anarana ao anaty lisy-pifidianana fa nen'ny seni programme ny seni zay anao amin'ny fanokafana ny lisy-pifidianana amin'ny ordonnance mbola tamin'ny 3 octobre mbola taty arina zany no nanaovana an'izay ary tao anatin'izay no natonga ny senina nanapa-kevitra hoe nisokafana le izy dia nanaovana le ordonnance raha ara-dalàna tompoko le ordonnance rehetrarehetra raha nanaraka ny fepetra rehetra ny fomba nazahoana azy dia tsy nanana olana zay fa izy tsy ara-dalàna ary ny fomba nampidirana azy ao anaty lisy-pifidianana zay tsy feno ny information satria averiko ihany farafakeliny ny takina amin'ny fampidirana ny anaran'ny olona ao anaty lisy-pifidianana misy ny anarana sy fanampina anarana kara-panondro date de délivrance sy ny lieu de délivrance misy ny anaran'ny raisy reny misy ny asa atao ary misy ny adresy fa tao anaty lisy-pifidianana nge tamin'ny andron'ny fifidianana iny ny lisy-pifidianana navoakan'ny ordonnance nge tsy misy numéro kara-panondro sy toerana ny délivrena azy ary tao anaty lisy-pifidianana nge ka ny olona lisy-pifidianana fidy eto Antananarivo nefa ny adresy ny avy any amin'ny faritany zany no nitoerinay tao anatin'le izy ka zany nangatanay confrontation hoe ndaotsika hanao confrontation amin'ity lisy-pifidianana avoakanareo ty sy ny information teo ampelantananareo nafahanareo napiditra an'ireo anaran'ireo ao anaty lisy-pifidianana tsy hoe ny fidiran'ny tojo Ravalomanana ao anaty lisy-pifidianana sy ny mba toro hevitra nakasika ny ordonnance lasa anaovana chantage anay indray hoe ara-dalàna io ordonnance io satria nareo nanao taratasy mahakasika an'le ordonnance zany raha ohatra ka nanana finiavana ny seni hoe anao opération an'io resaka ordonnance io anao campagne anao ordonnance dia zay tsy nandrara akory fa ny teny zay hoe farafaratsiny reto ny fepetra ka dia nanoratra nraiketana iantsoratra zany zay zavatra nyresahako rehetra teo zay ary tokony anaraka ny lalàna ny fanatanterahana ny ordonnance ary io ny tenenina hoe tokony manao campagne de sensibilisation mihitsy ny senia mampafantatra hoe inona avy ny dingana rehetra ho tanterahana raha anao an'izay ordonnance zay fa tsy hoe ny fanonratanay ny hevitray akory ny teny hoe zao ny fepetra farafakeliny tokony ho raisinareo dia izay indray no adika vilana hoe nanoratra taratasy nareo dia nareo no nanao ordonnance na hoe ny candidat anay ao anaty nahazo ordonnance zay ara-dalàna taloha lavitra ny fionana tamin'ny senia no anaovana chantage hoe tsy afaka nyrotsaka nge izy raha tsy nampiasaina ny ordonnance ny fampiasanareo ny ordonnance zay tsy ara-dalàna ny lisy-pifidianana navoakanareo zay tsy ara-dalàna vokatry ny ordonnance zay no nitoerinay ankoatr'izay nilaza ny seni fa tokony tsy hamoaka vaovao tsy marina ny mpanao gazety fa miteraka korontana ho an'ny firenena izany tsy nangataka fampitahana firaketana antsoratra na PV ny antoko-dimy hoy ny seni kanefa ny fangatahana rehetra voalazany lalàna dia azony seni ny tanterana avokoa ary izay tonga teny alarobia dia voaraisomantsara sy novaliana araka ny fangatahana avokoa raha ny fanazavan'ny seni ihany aloha dia tsoriny nytiako Madagasikara manokana tsy nangataka confrontation na PV zomy tanteraka nefa zany araka ny tenen'ny talety eo ao amin'ny article 192 amin'ny lalàna 2018-008 dia tena misy an'izay mihitsy hoe terena lalàna ny senia anao confrontation ny fifampiresahana tamin'ny candidat sy ny mpisehatra tamin'ny fifidianana nataon'ny seni foana nandritran'ireny fotoana ny fifidianana ireny ary tanatin'izany no namalina ireo etaeta eny misy ihany aloha ny betaraina aminareo mpanao gazety hoe tsy ny raisin'ny seni io tsy nisy an'izany fa voaraiso amatsara daholy ny olona rehetrarehetra fampitahana lisy-pifidianana nivoaka tamin'ny alalan'ny ordonnance no nangatan'ny tiako Madagasikara raha ny fanamafisany sekretera jeneraly ny antoko-dimy atreto anefa tsy mbola nahazo valiteny na afa-po ny antoko talohan'ny androm-pifidianana zay ary reo olona nanao point de presse reo mihitsy no nangatahanay confrontation amin'io liste io tsy olo-kafa ny nangataka fa za teny hoe
mba meo anay a ny ordonnance misy na information complète na ahafahanareo nanokatra ny sitiny seni nanaovanareo saisie ary namoahanareo an'io lisy mpifidianana io tsy nahazo valiny mahafapohan'izany zay nilaza fa tsy manana document makasika an'izany zareo fa makanesa eny amin'ny CED nareo tonga teny amin'ny CED zay teny amin'ny SID zay a eny anivon'ny district dia nanontany an'izay dia ny teny moa namaly mazava hoe tsy manana an'izany zay fa liste avany ny tonga aty ary tsy feno le liste ny mahatonga an'ireo hoe père inconnu sy mère inconnu ireo ary nyprofona tamin'ny alalana huissier zany resaka zany fa tsy hoe teny koetry fotsiny akory ary zany PV ana huissier zany mbola napetraka teny amin'ny CENI vita ny fifidianana mbola nangataka an'izany teny anivon'ny CENI zay hoe tsisy mahamaiky atsony zao fa mba ameo anay amin'izay ny fahamarinany ty liste navoakan'ny ordonnance ty mba ahafahana mijery hoe ara-dalàna sa tsy ara-dalàna tokoa mandraky ty ny androany tsy mahazo manao an'izany zay ary namaly moa ny CENI fa tsy amin'ny alalana sy fahafahana anatanterahana an'izany toa karazany may volotratra ny eo anivon'ny fitondrana hoy ny mpandinika manoloana ny toedra rahampirenena indrindra ireo osoka sy ny alatra ary ny fanaovana amboletra nandritra ny fifidianana be ny tanàna faranteo ny sesesy manko ireo fanambarana sy ny fandemen-tsaina ary karazana raha matahoro toy ny hoe tsy fankasitrahana herisetra araky ny fanambarana ny premier ministre ny filazany filohan'ny antenumeran-dolona fa tsy maharesy miaramila izany ianareo ny fampitandremana na rangarangany prefena Antananarivo sy ny fanambarana nataon'ireo mpanohana ny fitondrana eo anivon'ny armada izay samy milaza fa tsy manaiky fanakorontanana dia mametra-panontaniana moa ny antokotiko Madagasikara raha tena finiavana avy amin'ny CENI no nanao iny valandresaka ny resahana manokana ny antokotiminy sa misy ambadika mahamay manery azy ireo nanao izany. Tsy marina ny filazana fa nitory an'i Jean-Louis Sarandriamihoatra ny vomera maleo tena amsana ny fifidianana na ny CENI fa plainte contre X na koa fitoriana ho an'ny olona tsy fantatra no napetraka ny CENI hoy ny fanamafisana nalefa any amin'ireo ambaratonga isan-tsokaziny io fitoriana io ka anjaran'ireo sampandraram-panjakana izay voakasika no mandray andraikitra manandrify azy manoloana ity raharaha ity hoy ihany ny CENI fa ny zavatra mba mampagaga dia ny lainga afafan'ny mpanao politika anisan'izany ny SG-ny tim izay solombavam-bahoaka ao anatin'ilay vidéo saika alefa teo dia mazava ny teniny fa nitory an Jean-Louis ny CENI zay mihitsy ny resany eo ny CENI tompoko dia tsy nitory an Jean-Louis ny taratasy zay soniaviko avereno kely le izy ny taratasy zay soniaviko dia plainte contre X tsy haiko moa hoe niova X avy eny anaran'ny Jean-Louis raha niova X anaran'ny Jean-Louis dia Jean-Louis zany le nitoriana fa amin'ny fitoejavatra salamireny dia ny fitoriana izay atao satria tsy fantatra hoe iza ny nanao azy dia tsy maintsy plainte contre X miantso anareo mpanao gazety ihany koa na aminaty interview reny rehefa mba tena diso le vaovao aza aparitaka satria manakorotana atsika manakorotana ny firenena izany misy hevitra be da be tokoa mandeha satria tsika tany demokratika nefa raha ohatra ka tena fanelezana vaovao tsy marina na tsao dia ozy aho hoe mba tsy rariny kosa raha isika no anaparitaka izany efa nitondra fanazavana momba ity raharaha ity anefa nitony mpampan'olalàna ary nanamafy fa meloka i Jean-Louis Sarandriamihoatra izay zany no nitory an Jean-Louis hoy ny tiko Madagasikara nametra-panontaniana ka nahatonga ny fitazomana azy amponjavonjo maika amin'izao raha plainte contre X no natao hoy ihany ny fanontaniana manina no Jean-Louis irery no samborona ka nampidirina amponjavonjo maika takina ny amoana ny Jean-Louis tsy misy fepetra hoy ny sekretera général ny antokotimy Marina Randriamasinoro satria nisy reny filazan'ny teo anivon'ny fitsarany reny fa hoe Jean-Louis dia anisan'ny solitena amin'ny antoko tao amin'ny CENI anisan'ny jery manokana auditeur ny logiciel io diso zany tompoko ary mba mampitsara mba fahamarinana resahana fa za nanao ny taratasy natonga ny Jean-Louis au membre tao amin'ny CENI Jean-Louis raha membre tao amin'ny CENI amma
formation non permanente azy. Le atao hoe formation non permanente dia isaky ny misy fifidianana dia manampy an'ireo bureau permanent CENI ireo dia misy ny atao hoe formation non permanente zay solotenan'ny candidat ivory hiaraka amin'ireo raha misy fanapahan-kevitra tokony ho raisina. Dia solotenan'ny candidat ao anatin'izay Jean Luce satria olona roa isaky ny candidat ny solotena, voalohany titulaire ary ny faharoa suppléant. Dia suppléant Jean Luce mbola mpisolo toerana ary tsy misy resaka hidirany informatika mihitsy ny nanendrenany Jean Lucien. Izy dia informaticien ny antoko tim fa ny asa ataony eny rehefa tonga ao anatin'le hoe formation non permanente ny CENI tsy resaka informatika akory na hoe miditra anaty logiciel na serveur ny CENI fa diso ny filazana an'izany ka aloha mba fahamarinana ny resahana. Ny faharoa manaraka izany dia mahakasika ny point de presse zay natao androany ny filazana fa tafiditry ny olona atao anatin'ny site ny CENI dia hamafisiko ihany hoa mba tokony mba mijery ihany tsika hoe inona marina ny zavatra tena misy mba mitombona ve zany zavatra zany logiciel ny financen'ny PNUD io ny site officiel amoana ny voka-pifidianana rehetrarehetra na ny filoha-pirenena na ny député na ny be ny tanàna dia nareo dia sahiteny hoe tafiditry ny olona dia zany hoa tsisy fahamatorana ary zay olona lany rehetra teo azo sokajiana tsy maro toerana daholo satria tsy hay na voka-pifidianana tena izy na voka-pifidianana piraté any tao anatin'iny site CENI iny. Izy moa ny mahalala zany raha le navoakanareo voalohany ny piraté fa tsy le nivoaka faharoa iny fa rehefa avy eo enjehana fotsiny ny mpikambana amin'ny antoko ty mahitenenana hoe izy ny tao ambadika ireny fa mba azy fahamarinana avoaka ary zay mbola mitako foana eto aza manameloka ny olo marina raha mbola tsy mitena nanana adsoana voapirofo satria zay ny antso hoe ny PNUD anisan'ny financian'io dia mba miantso ny PNUD zay mba hitsangana ary misy solotenan'ny PNUD ao amin'ny CENI eo mba hijery marina hoe piraté ve ny site sa tsy piraté ve ny logiciel sa tsy piraté dia tracena hoe iza no ny piraté azy. Ankoatr'izay nametraka fitoriana iray hafa ho an'ny olo tsy fantatra ihany koa ny voamera ity manoloana ny fisina fandrahonana ofaty mahazo ireo mpiasa ao amin'ny CENI. Voalaza fa maro ny nanaratsy sy namingavinga ny mpikambana sy ny tompon'andraikitra ao ka nandrisika azy ireo ametraka fitoriana ihany koa izany. Voatonona ary naseho sary manokana tamin'izany moa ny antoko tim sy ny aino manjery MBS. Misa roa arak'izany ny fitoriana napetraka eny amin'ny fitsarana mahakasika ny fifidianana communal sy municipal iny. Andrasana ny fivoaram-baovao. Andohaly tiany ranom-bary eto amin'ny firenena ho ny fanambarana iombonana nataony hery politika mitambatra na ny HPM, ny Amicale des Anciens CST Sénateur de Madagascar na ny ACS, ny fikambanan'ireo membre ny Congrès de Tezamita na ny FMKT ary ny komity iombonany mpiasa malagasy na ny Kim Mandroany Tetsianozy. Mibaribary ny fijaliana sy fantrana iainan'ny malagasy ateraky ny tsy fisian'ny fahamarinana amin'ny fitantanana amin'ny raharam-pirenena mba to misy toy ireny ny afatra ireo ray aman-dreny ara-panahy. Miakatra isan'andro ny vidim-piainana ohatra 4,000 ariary ny vary ray kilao, tsy misy fandripahalemana na any ambanivohitra na an-tanan-dehibe. Tantely efa-drakotra ny are-pirenena ohatra ny volamena hitantsika farany teo zao ny sokatra. Sempotra sy sahirana ny mpiasa malagasy noho ny tsy fiakaran-karama tao anatiny efataona. Tsy misy famoronana asa ho an'ny tanora malagasy. Délestage lava reny sy rano tapaka manerana Madagasikara. Fifidianana tsy mangarahara feno hosoka. Mila vahaolana haingana maika ary entitra ny firenena malagasy ao anatin'ny fifampidiniana sy ny fifanankalozakevitra zay andraisan'ny vondrokely rehetra anjara. Ampy zay ny fampahoriana sy ny fandrebirebena atao amin'ny malagasy kapoka ny fitondrana ary politika an'ireo mpitondra ny fitondrana vahaolana tsy maritra ho an'ny vahoaka izay efa tena reraky ny fantrana hoy ny fanazavana. Hitatsika fa politika anjareo dia politika lalao politika de communication ny vahoaka moa reraka dia ataony vatsinjo hoe mena le bling zay hitatsika fa na téléphérique io na train urbain io na ino moa ty mamasina dia izy ireo
investissement productif bloqué any fotsiny vola de rebrebeny am'ireny mivoaka ka ampy angamby zay fotoana izao amindronana ny hery ho fanavotan'ny pirenena raha ny fanamafisana ka iantsony izy ireo ny heryvelona rehetra eto amin'ny firenena resy lahatra fa tsy rariny ntsony zava-misy Yari Kondo hitady vahaolana miaraka ary zahay tsy hijanona fotsiny a am'le hoe fanambarana zao fa isy délégation manokana mihitsiny a alefa miona am'ireo anclafin'olona rehetra zay voalazanarany te ka ao amin'io fivoriana io no andraisan'ireo rehetrareo fanapahan-kevitra mikasika an'le vahaolana aingana maika sy entitra anavotana any Madagasikara saina araka zany a ny solitena avy amin'ny ray aman-dreny ara-panahy ny ray aman-dreny ara-piarahamonina ny ray aman-dreny ara-drazana ny antoko politika ny fiarahamony pirenena société civile ny syndicat ny mpiasa rehetra ny fanavota-pirenena no tanjona ka matoky ny fitiavana tanin-drazana misy amintsika amin'ny alalan'ny fahatongavantsika marobe fanavotam-pirenena famohana ny malagasy anaty krizy no tanjona fa tsy fanakorontanana arak'izay niny sasany voizina amin'izao tsy ampiamotra azy ireo ny filazana samihafa manodidina izany sy ny raha matahora ho ny fanamafisana de io zao a efa navoaka ny sadiny azy ireny mpanohatra mampanohana ny fitondrana efa manao vava mampitavatra sy ny namana zay tsy mampanina atsika ary sisa atahorana mihitsy a zay zany tonga tonga ny fotoana kosa ndao irahina am'izay a esorina dolo zay tsy fanira-kevitra rehetra amin'io fotoana io moa misy tsy tonga akory atao safidiny zay a fa zay tonga moa aminay zany de fa miaraka manatanteraka an'le tanjona de tsiny zany fa hoe fanovany fotony firenena tena hoe refondation mihitsy fa tsy mety tsony le hoe safosafo lava sy milalony lalaoany zareo satria tsy atavavoaka amin'io tsika vomaika ohatrany hoe manamasina ny zareo foana etsy amin'ny areo mpifaravohitra no manatanterana ity fitoanan-doha iantsony ivondrina HPM ACS FMKT kimma ny heryvelona rehetra ity anomboka amin'ny 9 ora maratra amin'ny 12 atoandro ny zoma 17 janoary 2022 tsy miova amin'ny fomba fiady fa ny serasera atrano no hitondrana firenena hoy nisy olom-bavam-bahoaka fetra rahalamozafombololona raha naneho hevitra manoloana ireo fampanantenana ny voaka nandritra ny filan-kevitry ny ministra Omaly delestage vidim-piainana miakatra vidy-tsoloka hiakatra samy loza miantra sy mitatao amin'ny malagasy avokoa ankehitriny olana ny ainana tatao anatin'ny 9 taona ary tsy mitsahatra miamafy kanefa tsy mety ahitana vahaolana matotra sy matipaika betsaka ny voatanisa maro ireo nambara saingy mbola vahoaka sahirana amin'ny arapaka isanandro atrany no misy eto amin'ny tany sy ny firenena ary tsy mitsahatra miamafy izany aoko zay ny fampandrina drisa hoy ny solom-bavam-bahoaka fetra rahalamozafombololona tokony zavatra vita eto toerana fa tsy mila afarana satria manana mpamboly isika manana sampam-pikaroana tsika amin'ny resaka fambolena de inona ny tenin'ny filoha-pirenena anafatra indray isika ary ampidinina 570 zany ato anatin'ny ray volana ny fitondram-panjakana am'izao fotoan'izao de tsy manana vahaolana itsony afa-tsy ny manafatra manana manam-pahaizana amin'ny resaka toe-karena ny malagasy na ianareo miaraka ao amin'ny fitondrana aza fa maninona tsy mba omenareo torohevitra zany filoha-pirenena zany manao hoe ny fanafaranetana ane ary efa nyresahanay zany tamin'ny lalàna amin'ny feniteti-bola tamin'ny taona lasa tamin'ny 2 taona lasa izay naninona no mihoatra indray ny vola ampidiriny faditseranana no ny vola ampidiriny sampanarahany etra dikan'izany a nanafatra entana be deabe ny malagasy ny firenena malagasy toy izay ihany koa ty zavatra ity tsika nefa idzakely efa mialatsina ao anatin'ny hoe amin'ny fotoana atao hoe fanakalozana malalaka na libre échange dia tokony tsy misy tsony ary raha ny tena izy a zany hoe sakana amin'ny resaka ladoany zany ny tsika vao maika manafatra etana mitombo ny sakana lasa mitombo be zany ny vola am'zany tsy mahagagy tsika raha tsy mandroso de izao ara maninona ny atao tsinitsinina lava ny atao toerana fa maninona tsika tsy omena ny toerana misy azy ny fikaroana sy mivoka-pikaroana nataony ny manam-pahaizana malagasy tao amin'ny FIFA fa maninona zay vary hybride avy any Chine ono zay tsy fantatra zay zavatra ilainy sy takina be deabe moa ny resaka mandefa aloha ny teknisianina no angatahana anazava an'ilay izy hoe fa maninona isika no ny zavatra vany ivelany hatrany no afarana tsy ny vokatra eto toerana no ampina ny mpamboly amin'ny alalan'ny zezika amin'ny alalan'ny masomboly amin'ny alalan'ny fikaroana
fa maninona no velomina ny tatsahany ivelany maninona ny mpikaroka ny ivelany no omena vahana maninona ny entana sy ny manam-pahaizana na resaka jirama no vahiny no manao an'la izy nefa zany anisany nanomezana tsiny ny fitondrana ravalomana tamin'izany fotoana mety misy ve nylesoka tamin'izany fa maninona mbola averina raha de zay ny zavatra mahavariana tsy nantoko ty mairery no hitarika na mitarika korontaneto fa ny fitondrana raha toka misy izany ho iatrany ity solom-bavambaoka ity raha fanjakana mavo amin'ny resam-pitantanana dia mitady vaolana amin'ny fiainam-bahoaka sy ny fomba rehetra amahana izao olana mitranga amin'ny malagasy izao ho iatrany ity solom-bavambaoka ity. Ankoatran'ny herinaratra dia miankina betsaka amin'ny fanjifana solika ny andavanandrom-piainan'ny malagasy. Tokantrano maro no mampiasa izany indrindra ny solika fandrehetrana ny petrôle. Ankoatra ny lasantsy sy ny gazoil, manambana hiakatra tsy kelikely ihany koa ny vidin'ny petrôle lampona ny solika fandrehitra afaka volana vitsivitsy raha ny fampahafantarana anafonana ny subvention amin'ny farany ity taona 2022 ity. Azona mampiatra ny tena vidin'ny solika fandrehitra na ny vérité de prix. Hatramin'ny volana Jolay 2022 ka mandraka izao dia 3,7 ariary ny litatry ny solika fandrehitra. Misy ny vahaolana ho an'ny resaka solika hono antokotrikafo amin'ny lalany fitrandrana ny tsy miroro saingolana ny tsy fisiny finiavany mpitondry itrandraka izany. Lalany iray amanany ora nefa io menaka mavisatra io. Tena mbola ho zaka ve izany zavatra zany. Ny problema atsika amin'ny lafiny angovo dia le hoe menaka mavesatra na villory dia averimberiko le fanontaniana fa inona ny tsy ampiasana ny vokatritsika fa maninona tsika no manaiky zany ho eo ambany vahoana no le kompania solika anakefatra ireo dia hoe ireo no manafatra dia tsy maintsy vokatra ireo no ampiasaitsika fa maninona tena tokony ho valiana mazava zany zavatra zany ohatra hoe tsy tokony ho vonoina reo kosa ny vahoaka malagasy zany amin'ny alalan'ny fifanarahanareo maloto any ambadika any ka iresahanareo hoe rehefa manindry ny FMI fa tsy maintsy ampiarina le vérité de prix satria hoe tsy ho azo indray le apahany manaraka amin'ny FEC sy ny FRD dia ny vahoaka malagasy zany no vonoina ao anatin'le izy. Famonoana ankolaka ny malagasy ny zava-misy ankehitriny mila tonga saina ny rehetra manoloana izany. Izy ataontsika mahitsy ny resaka hoe fa tsy mahavahaolana izao lay mpitondra mpanjakana izao dikan'izay ozy hoe mipetraka amintsika malagasy rehetrarehetra ny fanontaniana hijanoko ho faty eto ve sa andray kosa fanapahan-kevitra ahafahana manova an'izao zavatra misy eto amin'ny firenena izao satria na tiantsika na tsy tiantsika miankina amin'ny vidin'ny solika no mamaritra ny fiainan'ny toe-karen'ny firenena anankiray. Zay zany io resaka angovo sika nefa manana an'ilay vahaolana dia le tsy miroroka ozy hoe ry vahoaka malagasy iandry amin'izao ve sa andray fanapahan-kevitra satria ny vahoaka neny fahefany koza hoe raha samy ho faty ihany kosa iveriko hoe fotoana ny fandraisana andraikitra zao dia lo zany misafidy hoe ho faty andohalika ve sanatria sa hoe alomba miady ho an'ilay tombotsoan'ny firenena voatery tsy maintsy miresaka an'izay satria na ny antony le mpitondra fanjakana zao zany efa tena hoe tsy hanao ininona tsony raha ilafiny angovo io ary moa zany tsy vova inona no antenaitsika azy amin'ny lafiny zavatra afaka mipetraka amintsika rehetrarehetra zany zay fanontaniana zay satria zay tena sempotra tanteraka ilay firenena. Tsy avany olany angovo raha izao fitondrana izao ny fanamafisana mila olona manana paikady matotra sy mahomby ny azona mitondra vahaolana. Tsy izao mpitondra fanjakana zao mihitsy matenaitsika hitondra vahaolana fa ny amono atsika no efa mamono atsika moa ankolaka zany ka tsy otra be le izy hoe iza no manana vahaolana afaka mife ny vidim-piainana amin'izao fotoana izao dia tsy otra be zay afaka mife ny angovo zay ihany le izy nefa ananatsika dikan'izay zay manana ny volonté politika zay manana n'ilay fitiavan-tanindrazana anovany zany zavatra misy zany tokony hiara ikondo anova an'izao zavatra iaina ny firenena zao. Mifanindry an-dalana amin'ny fampiakarana tsikelikely ny vidin'ny solika fandrehitra nisy ny filazana faharoanezaka amin'ny fitondram-panjakana azony malagasy rehetra herinaratra tsy ampiasa intsony ny jiro mandeha amin'ny petrôle fa ampiasa jiro mandeha amin'ny masoandro raha ny fanazavana. Loza manambana ho an'ny malagasy nefa ny firisoana amin'izany hoy ny otrikafo. Fetra ny vitan'izany raha iresaka fotsiny tsika ny fampiroboroboana ny orinasa zany sy ny karazany tsy ny angovo avy amin'ny herin'ny masoandro mihitsy no ahafahantsika miroso makany amin'izany industrialisation zany fa tsy tokony ho fitahana ny vahoaka malagasy ka ozy hoe le politika n'le mpitondra fanjakana zany mazava be aviliny amina vahaolana hafa zany tsika mba ahafahany ny hafa misitraka ny arentsika dia ny angovontsika zay fotsiny ihany io zany hoe paika politika maloto le izy ka ozy hoe anjaratsika no manery ny mpitondra fanjakana mba ahafahana mampiatra ny vahaolana ananatsika dia izay vahaolana amin'ny lafiny angovy ananatsika eto ray amin'izany io le resaka tsy miroro.
fantatra fa natratra 5 sy 3 faingo 3 miliara ariary ny fanampinana ny subvention avy amin'ny fitondram-panjakana ho an'ny vidin'ny solika fandrehitra teo ny elanelan'ny taona 1 hatramin'ny taona 4 vao miteny ny filohampirenena dia fampanantenana no mbi ao an-tsaina ho ny olo-pirenena betsaka izay fampanantenana nataony hatramin'ny tondrana ny Madagasikara izay nanomboka ny taona 20 ka toizany mandraka ankehitriny vao maika ambilentika nefa ny firenena potika ny fiainam-bahoaka tsy misy fanatanterana ireo teny nomena fa vahaolana vonjy tavanandro no betsaka raha ny fihetsika ireo mpitondra dia kely ny fanantenana tafavoana anatin'izao krizy sosialy sy toe-karena ary politika izao hoy ny fanazavana sosialim-bahoaka aloha dia tena ambany dia ambany mihitsy ary hitako mihitsy hoe tena mitotongana tanteraka ilay izy nga manazy koraha zay fomba tsy faiza mitondra mitantana no mahatonga zany ka zay tsy hita hoe inona indray akoatra zay no faiza mitondra mitantana no mahatonga an'ilay hoe lasa nidina ambany be fiainam-bahoaka potika mihitsy zany raha azo lazana azy angamba zavatra tsapa aloha dia zao mbola fampanantenana ilay izy fa mbola tsisy tanteraka na nkely ary zay ny azo ilazana azy raha ho anahy manokana zany fa ny hoan'ny hafa ny tsaiko aloha fa raha za mihaino anatin'ilay izy dia hitako hoe sarotra be tsy mety voava le fiainam-bahoaka zany ka raha ny zavatra nisy tamin'ny 2000 nefa nefa fotoana folazana hoe hidina tsaiko hidina ohatrina ny vidim-bary tamin'ireo ny didina ohatrina ny vidim-menaka nefa ny zao ary le vidim-bary ro angamba nefa tafakatra 100 any any kapoka tsy misy vahaolana ntsony hoe zavatra sarotra be ny inona zany ko ny teo aloha ny tenitenena nefa tsy vavako ateo arina be inona indray no azo atena ina amin'io dia miandry vokany fotsiny zany tsy hita hoe inona zany ny azo atao ola mijaly zay vahoaka majinika ny olona aloha raha malala ambany ny olona nohanina androany dia davina androany tsy afaka nianjy izay izy fa mitsipitsipina zay hitaneny ihany aloha izy mandra-pa samy mianjy izay aloha tsika zany zao le viva mihitsy raha ohatr'izao fa tsy amin'izao moa mbola mianjy azy zany tsy hoe roviana vao teraka ihany le izy tsy mianjy tsaitsony hoe ahoana sy ahoana ny ao ambony ao zany eo amin'le vohatra somary varinjina angamba ry zareo mijerika azy varinjina ry zareo ambony ao dia tsy tadidiny misy an'le majinika aty amiko mahatanora anaka manokana aloha dia mafimafy le izy efa nanombonomboka tamin'ny 2024 iny tsoriko aloha nanomboka tamin'ny 2022 zany niala nianatra vita baka dia hatramin'izao miezaka mitady asa amin'ny eo fidiram-bola amin'ny fiainako manokana zany dia mbola tsy mety mahita fa izo mivarotra zao le izy tena mbola lavitresaka be mihitsy aloha le izy hatramin'izao satria eny na miezaka ary moa tena mitady asa tsy ampy expérience na hoe manana baka zany ary tena tsy tafavoaka mihitsy le izy tsy dia manana fanantenana amin'ilay fanjakana zay le izy inona ny antony mahatonga anao miteny an'izay nitsapako fotsiny efa maro ny fitondrana seho teo maro ihany koa fanapanantenana nataonjareo fa hatramin'izao aloha le izy ohatrany hoe tsy dia mbola misy hitako anina loatra vahaolana maritra sy azo sapahitana anatin'ny fotoana fohy ny ilain'ny vahoaka manoloana ny fahasarotana sy fahantrana lalina iainan'ny sarababe bahoaka ankehitriny fa tsy vahaolana lavitrezaka mbola ny ekipy omby tsy vaovao ireo olana fa vokatry ny tsy fahaiza mitantana n'olo-vaina sy izy ogain'ny malagasy ankehitriny ary zary raiky tapisaka tsy ahitamba-olana mandrakandroany misaona ny natiora faneho-kevitra ny fampizarana ireo olo-pirenena teny amin'ny rindriny tao anaty tambajotra sosialy atry ny omaly sy androany izany ahitana sary maneho ny firehetan'ny ala eto Madagasikara mifanindry andalana ny alahelo sy natezerana satria ripaka ny ala kila firehitra ireo zava-mananaina nonina tao anatin'ireo valan-javaboary sy faritra rovana toa ny ranomafana isalo angavokely Belo-sur-Mer mandraka andoaela manombo Zamena, vohibola sy ambato tsorongorongo raha tsy teny afa-tsy ireo miampy ho amin'ny fahatongavan-tsain'ny mpitondra malona izao faharavana sy fahavoazana goavana manjo ny tontolo iainana izao ny olo-pirenena ano anehoan'ny olona ny fony mba ampahafantarana amin'ny fanjakana hoe tsy faly izy satria be dia be zany ny te haneho hevitra amin'izao fitondram-panjakana zao hoe be dia be ny te haneho hevitra fa saingy tsy afa-manoatra izy ny andraikitra raisin'ny fanjakana zany ny tokony atao dia ny fijereny fotony ny vahoaka madinika satria tsy ampy amin'ny vahoaka izay fijereny fotony izay lasa tazana be avy aty ivelany ho an'ny vahoaka zany hoe ny mpitondra raha misy mpitondra anankiray zay eo amin'ny manodidina ny tanàna anankiray dia hitanao misongadina mihitsy izy hoe memanana
fa ny vahoaka manodidina azy rehetrarehetra memidina ny fari-piainany tokony mba tonga saina fanjakana hoe mandray fepesa misy mesura tokony ho raisiny fanjakana mihitsy zany a manoloana n'izao fahoriany vahoaka izao. Loza miatra amin'ny firenena ny fahamaizan'ny ala izay miteraka loza amin'ny tatao ho an'ny fiarin-karena sy ny tontolo iainana. Ho an'ny ranomafana ohatra, velarantany rakotra ala 30 hektara raha kely no lasa lavenina. Raha fanjakana toteny sy manana lanjany eo amin'ny vahoaka ny fanjakana ankehitriny, tsy mirongatra toy izao ny doro-tanety, hoy ny profesora Jonara Tsimbazafy. Madagasikara amindrehetra Madagasikara ka za mieritreritra fa azo eny io fa mila any amin'ny filoham-pirenena mihitsy ny any miteny, tokony mila filoham-pirenena samy teny miatrika an'le izy a fa na ny PRM na ny PM mangina tolotolo zao zay mahagagany olona hoe inona tsy tenenina lozany ity zavatra miaro ty loza amin'ny firenena zay loza mitarika fahasomban'ny fizahantany eto Madagasikara aza dimy fa ala fahatelo be mpitsidika ny parka national Ramafana de ahoana ny akon'izao ny anyvelany any amin'ny fizahantany mamenatra. Tsy vao izao no nisy ny doro-tanety sy ny doro-ala teto Madagasikara, kanefa tena nirongatra izany tato anatin'ny taona vitsy raha tsy laza fa tsy ny tamin'ny taon-dasa. Velarantany manodidina ny 7 alina sy 9 tapitrisa hektara no kilan'ny afo manerana ireo faritra maro eto Madagasikara tamin'ny taona 2022. Raha toy izao ny zava-mitranga dia ho very anarana i Madagasikara manosy manan-karena arena voajanahary azy. Mila ny fandraisana andraikitry ny rehetra arak'izany ny famerenana indray any Madagasikara ho nosy maitso. Mitombo heratra n'ilay faritra andro ratsy ary mahazo ny anarana hoe Dikeledi, niforona tao amin'ny ranomasimbe Indiana tamin'ny fiandohany ty herinandro ity. Tamin'ny 3 ora tolakandro teo dia tany amin'ny 770 kilometatra atsinanana an-talany nisy ny fohibeny, 570 kilometatra isan'ora ny rivotra miaraka aminy izay arahana tafiotra 500 kilometatra isan'ora manakaiky ny fohibeny raha ny vaovaova amin'ny sampandrarapa mantatra ny toetrandro. Mikisaka miankandrefana somary avaratra andrefana izy ka mahafaka 330 kilometatra isan'ora. Tombarana hiditra an-tanetany amin'ny tapany avaratra atsinanany nosy Dikeledi ny sabotsy tolakandro na ny alina eo anelanelan'ny Antsiranana sy Sambava. Mety hivady teo siklona tropikala na rivo-doza mahery izy amin'izay fotoan'izay satria hatratra 310 kilometatra isan'ora ny rivotra iaraka aminy. Ahina koa ny tondra-drano, ny fiakaran'ny renirano sy ny fiotsahan'ny tany amin'ny tapany avaratra manontolo vokatry ny rotsakorana betsaka izay entiny. Ahina ihany koa ny fiakaran'ny ranomasina amin'ny morontsiraka avaratra atsinanany nosy no ny alin-drano mety oatra ny 7 metatra. Nahazo filazana fanairana amin'ny loko maitso arak'izany ny faritra Diana, Sava, Ambatosoa, Sofia ary Boeny. Tokony ho tafaverina an-tanety avokoa ny Zomariva, ireo mpampiasa ranomasina eo anelanelan'ny Cap d'Ombre sy Vatomandry ary tokony tsy handrika intsony ireo mandra-pahalasan'ny loza. Toy izay ihany koa ny eo anelanelan'ny Cap d'Ombre sy Besalampy manomboka ny sabotsy tolakandro. Entana ny rehetra mba hanaraka mandrakariva ny toromarika omeny ny manam-pahefana isa-tokony. Roa taona izao tsy nanana filompon-tantanazy ny fanjakana libanais. Vokatra izany lasa nisy krizy ara-toe-karena sy ara-bola ao Liban no toto-saina androany alakamisy ny fivorian'ireo parlementaire mba handaniana ny general Joseph Aoun, komandany tafika libanais, ho filompan-jakana hitondra ny Liban. Everina fa hitondra fanavaozana amin'ny fitantanana sy ny tanana ny Liban Joseph Aoun taorianan'izay firenena tsy nisy mpitondra roa taona izany. Tsy lany tamin'ny fiodinana voalohany anefa tia mpitary tafika libanais am-perinasa ary nanana tombony eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena sy isam-paritra satria tohanany États-Unis sy Arabia Saoudite raha ny vaovao. Vokany nahatony andritry ny ora roa ny fifidianana tao amin'ny antemera mba hahazoana amin'ny roso amin'ny fampidiniana fampandaniana ny generaly Aoun amin'ny fiodinana faharoa. Arak'izany filoana antemera any an-toerana na Bibery voarara ny lalam-pandrenana libanais anefa ny fandaniana mpiasam-panjakana ambony am-perinasa na koa ny asa nandritry ny roa taona teo anivon'ny fanjakana mialohan'ny fifidianana. Arak'izany tsy maintsy hanovany lalam-pandrenana ny Liban rehefa lany Joseph Aoun satria manambony nahitra am-perinasa ny tenany.